Indray mbava kosa eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana sy ny toetrandro ihany koa moa anisan'ny vanim-potoana izay tena isehoan'ny karazana aretina moa ny vanim-potoanan'ny ririnina izany dia noho ny hatsiaka mamirifiry ny maraina sy ny hariva ary eo ihany koa nefa ny rivotra sy ny hafanana izay mandrafitra ny voninandro ny ririnina miova araka izay fiovan'ny toetrandro izay ihany koa moa ny fahasalaman'ny olona inona avy ary ireo aretina mateti-pahazin'ny olona rehefa vanim-potoanan'ny ririnina toy izao fanadihadiana ary. Rehefa ririnina toy izao dia maro ireo karazana aretina miseho miova miaraka amin'ny toetrandro ny fahasalaman'ny olona. Anisan'ny aretina be mpahazon'ny olona ny aretin'ny taovam-pisefoana. Araka ny resadresaka natao tamin'ny dokotera Mamirifiry mpitsabo eo anivon'ny be filatanana. Maro ireo karazana aretina miseho rehefa ririnina eo ihany koa ny tsy fahazakana ny hatsiaka izay mety miseho amin'ny endriny maro. Misy karazana olona tokoa hoe tsy mahazaka le ataontsika hoe le hatsiaka. Misy karazana olona manao allergie, karazana allergie amin'ny hatsiaka ohatra dia mety miseho isan-karazany fa rinite allergique tena mihetsika be ohatra raha olona tsy mahazaka an'izay mangatsiaka dia mitsonika eo ohatra ny elo tsy hentsina ny orona ilay tsy mahavita manao zavatra fa dia mievonevona sy ny karazany eo dia ny olona mety apetsika ihany koa ny sinusite raha ohatra ka ataontsika hoe misy surinfection na bactérie. Sahiran-tsaina tokoa ny tsirairay rehefa ririnina ka toajony tsy fahasalamana indrindra amin'ny tsy fahazakana ny hatsiaka. Misy araka izany sosokevitra omen'ny mpitsabo mba hisorohana izany. Torohevitra manokana ho an'ny fotoana mangatsiaka misy ngamba ny hisorohana ny aretina mety mitranga amin'ny mangatsiaka dia hoe mila manao akanjo mafana araka ny tokony ho izy tsy dia mivoaka amin'ny alina be sy amin'ny mangatsiaka be satria amin'iny tena be amin'ny alina be sy maraina be ny tena mangatsiaka amin'ny fotoana. Na raha misy karazana olona le hoe sensible amin'ny hatsiaka le fo ampandriana mila mampiditra akanjo mafana aloha vao mandeha any amin'ny toilette na ohatrohatr'izay dia mila misakafo tsara indrindra misakafo hoe misy vitamine tsara mihinana voankazo zao betsaka ihany ny voasary sy ny zavatra mety misy hoe vitamine C zavoka koa betsaka mihinana zavatra matavitavy koa ilaina amin'ny fotoana mangatsiaka mba hoe ampitombo le fiarovana amin'ny azo aretina mety azo amin'ny hatsiaka. Tsy mifidy sokajy taona fa na ny ankizy na ny tanora indrindra fa ireo nahazo taona dia asaika mijaly avokoa rehefa vanim-potoanan'ny ririnina ary sendra ny tsy fahasalamana. Tsy misy afa-tsy ny mitandrina araka izany ka tsy tokony atao ambanin-javatra ny sakafo sy ny fitafiana araka ny torohevitra izay nomeny mpitsabo satria miantoka ny hery ho enti miasa ny fahasalamana.